manoloana ny fisian'ny pesta kosa eto amin'ny firenena tsy hisy fiamorana avokoa ireo tetiandro napetraky ny vomera maleo tena misasana ny fividianana na ny seni mitondra fanazavana misimisy kokoa mikasika izay indrindra ny filoalefitry ny seni Rakotonarivo Thierry. Mikasika ny fanavaozana ny lisym-pifidianana dia na eo aza ny zavamisy eto amin'ny firenena raha mahita dia tsy hisy ary tsy misy fiemorany ny fandaram-potoana efa napetraky ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana manomboka ny voalohan'ny volana Desambra ho avy izao ny fanavaozana ny lisym-pifidianana ary mifarana vonjomaika ny faraiky amin'ny telopolo ny volana Janoary ary ifarana tanteraka ny 10 ny volana Aprily. Tsy afaka manova fandaharam-potoantsika na mampiemotra n'ireo tetiandro ireo satria ireo ny tetiandro voalazany lalàna ary efa eo am-piomanana amin'ireo fifidianana maro isan-tsokajintsika ka raha ohatra isy fiemorana ireo dia hitarika fiemorana any amin'ny zavatra maro samihafa ary mety ampifamadika indray ny tetiandro efa mba apetraky ny senia hiatrehana ny fifidianana ho avy. Tsara ny mamerina fanentanana araka izany ho an'ny rehetra fa ny voalohan'ny volana Desambra dia manantona eny amin'ny fokotany avokoa izay rehetra isoratra anarana amin'ny lisym-pifidianana tsy hisy ny fitetezana tokantrano fanisana ny mpifidy any an-tokantrano fa any amin'ny birao ny fokotany no hipetraka ny olon'ny seni andray ny anarana izay mpisoratra anarana amin'izany lisym-pifidianana izany.